Laozanao miaro azy eo, lasa manao douche haingana. Ok chef. Mahatsiravina. Be kizitina tsy. Haingakaingana. Ela be ao papa. Za indray ianao ry Tsiaro. Andeha ka. Ka avia ary aloha raha izany. Taiza ry papa? Ty a. Apetrao, apetrao. Zany Ao, zao. Mihavana ho hava tsy manao inona ary ty. Olona Dia tsy hihetsika eto izany e? Sady papa moa namako ô. Tsiaro, tara ange papa e. Tara mbola hiasa. Mahereza e. Fombam-piainana izany. Misaotra tompoko. Dia na zana tsy zany Rafika ty. Ty fifanampiana kely ty. Azonao mba hisorohantsika an'izany olana lava ao tokantranonareo izany. Dia mahaiza Rafika mifankatia. Dia misaotra indrindra re ramose ô, misaotra indrindra e. Mankasitraka. Ny fahitako an'lah raha ohatran'ny hoe misy problème zany. Humm tsy manina hoa za. Ndao letsy ery amin'ny ankizy ery an. Humm ndao ndry raha fa tsy manina. Fa misy tsy tian'lah angaha aminay e. Miverina eo foana, miverina eo foana, miverina eo foana, miverimberina eo foana ireny. Zegny ma mampiasa loha anao nge. Ke ino ma problème? Izy ko avy, amentsika koa. Vola anie misy e. Raha zany. Olo ty ambilagna lesy koragna karaha zegny fa tsy aleo tsika andeha e. Fa anao fa tsy te hirevy e? Za mbô te hirevy e. Efa tsy te hamango moa anao? Te hamagny? Tsy te hamango zegny lesy ndeha hirevy fa tsy te hamaniman'ny lahy zany e. Mba mitsangana kely eny an-toerana eny hoe i Tsito sy Kevin azafady e! Tena tsara ny devoir a! Tena misy ankizy tena mahafa-po mihitsy ny ato. Tena mahafinaritra mihitsy ny zavatra ataony. Merci madama a! Tsy ianao no teneniko fa i Tsito. Salama. Bonjour. Salama. Avy mibossy nga? Dia ahoana lesy? Manalina alahelo fa. Fa tsy ampy voninkazo. Manasa e. Dia ahoana akia izany ry zara? Avec plaisir hoe. Io tsy azoko mihitsy. Ka io ange tsy mety raha tsy zaraina anankiroa ilay izy e. Dia misy étape anankiroa fotsiny arahan-dry amin'ilay izy. Tadidio ilay nazavain'i madama tao iny e. Tsy azoko mihitsy. Nisy fitiavana iray tao anatiny tao Satria banga ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanampo ny hoe entim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Dia ahoana akia milamina? Io ny tsaky ataovy e. Aza mihafahafa mihitsiny fa milamina daholo ny eto. Sa komandio daholo izay revitr'i Njy fa efa io patron be. Leba, efa avy ndraiky anao ndraiky bala hoasinao ô. Hita fa mahazo ny zanako. Izay rehetrarehetra tediavin'i Njy mihitsiny. Sady bandy milay nge io e. Efa haiko izany leba e! Sady izay no fitiavako anazy. Raha tena fitiavana masina moa ka maninona? Ohatry, fa tediavinao inona? Avy ndraiky anao edy e! Tsy matanty sangisangy. Leba koa ny io e! Ka ohatran'ny miditra lalina ko. Aza megnatsiny. Efa commence mamimamboko ingahy. Ok ary. Dia ahoana? Za mba omeo goûter kely e. Iaho za. Fa akory moa resaka antsika roa io? Tsia. Tsy asianao sira mihitsy za. Zay ndro mamaika anao. Eza ndraiky. Na anao rehefa masigny be kay. Andray. Tapoana amin'ity zany za. Eh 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 eh. Aza ariana le hanina an. Ka izy Moramora. ohatran'ny mampifilafilako. Miangoty anao ty e. Igny ary. Dia mba mitsikitsiky amin'izay avy e. Merci. Hitako tena efa milamina be mihitsy nge tiako izany e. Ka mifankatiako. Dia aza leba mba ampidiro kely any e. Amin'ny zara? Ya ya. Tsy te hanakivy za. Sady tsy te hiteny aza miditra. Fa ahoana le? Sipa tsy atokisana sady saka manafina koa. Dia mety tsy points ve zany? Andramo raha te handany andro. Andeha aloha za fa maika. Ty, efa ndeha sady anao? Nina! Alefaso lesy e. Tsiaro a! Mangatsiaka ity sakafonao ity fa hohanina amin'izay ve aza variana amin'io Facebook io. Dratsy aloha fa nen'i papa aza mbola tsy tonga akory. Tonga dia hohanina ianao fa tsy maninona. Ny hafa miandry. Za koa aloha mbola miresaka amin'i Taty Lily e. Ah! Fa raha hitanao ao izy? Ie, io nalefany io sary misy mioty. Tonga dia tonga en ligne direct. Raso an. Hono aloha e! Fa efa mba neverinao ve ilay resak'tsika iny? Eny e! Fa tonga dia vidintsika ny matériel na dia mbola tsy hitantsika aza ilay tany. Ilay réseau ato koa manondrana be. Tsy hitsiko eo fotsiny ve iny raha ohatra ka mbola tsisy tany? Aa efa nisy olona napetraka eto an'izany. Hay e! Tsara kosa izany. Io fa mety ilay izy. Drasa. Neny. Dia zao ve kindry vao tonga ry Zarasoa? Mbola nanenjika nandika lesona tany am-pianarana re izay ry Neny a! Huh! Fa mbola misy mpampianatra mampianatra aorianan'ny fotoana firavana izany? Neny koa! Vetivety fotsiny anie izany e! Sady efa naneno koa lakolosy firavana dia tsy maintsy namita ilay lesona tao aloha izay vao afaka nandeha. Hum! Ndao, ndao reto ny afara e! Fa angaha vao hahandro? Za koa ohatran'ny kenokenona teo nefa ny andro efa tena atoandro be tokoa ko. Dia ho aiza? Dia hiantsena aho ko. Fa angaha koa vao hiantsena e? Ho ety andehanako any vetivety ka. Hum! Zao ange re tsy vao nahazo vola e. Sady hum aleo za ihany mandeha mankany ka. Mbola misy compte tsy maintsy regleko any. Fa angaha moa mbola tsy voaloa ilay tamin'iny e? O ry Zarasoa a! Manatitra anie dia maka e! Ee, dia tsy ho afa-trosa mihitsy izany tsika raha izany ko. Ka tsika tsinona tsy maintsy mihinan-kanina ko. K'inona ary no atainiko ao? Ndao rambary atao. Eny ariko. Coucou daholo! Coucou spécial ho an'i Taty Lila! Miaraka amin'i Papa sy Maman aty amin'ny resto zay an! Tsara be mihitsy ilay sakafo reo! Manana vetsovetso-po kely hono Papa! Serakotsy. Tongava aty, mahafinaritra be aty ô, tongava nareo aty. Coucou! Maman koa misy ho lazaina. Coucou! Mirary soa kia! Bonne journée! Bisous! Zay fa bisous daholo nareo! Mangatsiaka ny sakafonay. Aroana amizay fa dada ela be. Ela be le olona ko. Aiza ary le olona teo? Taty Lila koa mampiomehy ka. Maninona? Fa rozy taty fa nandresy rozy taty Lila ao. Le anniversaire kony e. Ay, ataovy hoe atao makotrokotroka be hono hoe teneno. Tsara koa izany. Aiza e, oh oh. Ela be a! Oay, fa neny a! Inona indray e? Teny foana marina anie ho'a ny any am-pianarana amin'ilay vidina polycope e! Andriamanitra ô! Hay, tena tsy hitako intsony ity ka. Andriamanitra ô! Aleo re izany miandry an-drainareo a! Hum, kindry ve andan'izao nitenena amin'izany eo? Tsy hitako ary hoe ny vola eto an-tanako ity efa tena maty marika daholo hoe makatsy ity makatsy ity maka eroa. Ny haniko hohanina ary ity efa mila tsy ho hita. Fa nga anie tsy nisy asa androany ka. Nisy ihany fa izay efa lazaiko an-dry teo izay e. Fa izao retsy a, mba teneno rainareo. Elao nenina mihitsy aloha fa sao dia mbô indry ny inoany fitenenana. Eii Aleo fa teneniko izy e. Aleo teneniko izy mba tsy hananana tsiny. Hoentina any ambony ry reto. Ndao, ndao fa efa atoandro ka. Ndao hoentina ambony ray. Ndao haingana. Leba, tetezintsika bara jiaby eto ndraiky antsika zao. Nefa ino za mijery za? Ô zoky e, calme anao e. Vao voaefanay io na vaky na tsy vaky. Ah, ohatran'ny tsy vaky le izy a. Voalohantsika vola zany ty navakiko azy. Malemy. Alefako ty zany. Ah. Ô leba, ino mba raha ataonao e? Za zao no tokony hanontany hoe inona no mahazo anareo Rapata? Ka tsy azoko anie e! Nagnino zao le sipa teo igny tonga de nandeha? Ay ve! Zao no teneniko an'lah a! Iny tsay iny, tsy afa-miala amin'ny lazany intsony iny. Ka tsy mety anie e! Vao omena vola de izy ndraiky no mandeha. Eny e, zao fotsiny ny ataovy ny lahatsaina an, anazy ny aleha fa lanjy tous. Reveko le space-lah ty Ralebaka a! Ianao mihitsy tegna nama, tsy magnary na amin'ny tsara na amin'ny ratsy, de eo foana ka. Tairo aloha mba apekapekazo kely le dose-n'le bay kely e! Calme, calme anao, Jarisa anie ty e! Tsy hainao a? Vola misy. Izy mitsaoatra. Ah! Reveko mihitsy. Maraina. Courage be a. Doro. Mandroso anao rafozako a. Rafozana? Ary za zany tsy noara-baovao? Ataovy sérieux oa! A? Ty koa kay be vazivazy be tsy tsisy kôzy an'izany aty fa tsy Mandroso anao de mipetsapetsa de io ny revy e. Za indrindra aloha nge ze zoky be mahatonga eto rangah mba karakarao fa tsy inona mba atao anazy ô. Ataovy bota agny e. Volagno bôka olo akôry. Bota raiky. Efa manana kifito. Ah, fito e! Zay, ohatran'ny efa lasalasa ny revitsika izany, efa mamaky tavoahangy sa inona? Ah, Dose non. indray ry zalahy. Eh, Aza mihafahafa rehefa manao alifazo, alifazo. Alifazo e. Tsy asiako very ty a. Fa manenjika kosa. Zay efa naka Ataoko kokoa ty. vantazo teo. Lolo akasofo ilay. Eh, ino ma raha ataonao ty e? Calcalme foana de zay fa vola koa misy e. Ah, zalahy. Vera dadako a. Aleo meka anao vera anaty. Vera ray indray e. Dia omano bota sivy. Zany ny vera tonga dia ngoda la be. Alefa amizay ary e. Ao aloha, aoka aloha. Be. Oh. Haingaingana ilay dona fa tsy manenjika dona. Lasa any e! Hoe raha velona anie maty rehetra any am-pasana any. Io, petraboka anao. Ampio bota ray. Oay, oay, dia naza bainina, mba tsy aty fitiavana ange zany ataonareo zany e. Tonko tsy. Lay revy bainina. Oay! Le hoan'ity indray le parti le mamaly faty a! Nareo rangaha tsy io. Tsy maridy io e! De ahoana za milama tsara? En forme! Ary aleo aloha nareo guideko kely any fa sao de mpikasokaso lalalahy tata tsany a! Ary zay ambay ty! Za velona mama ary a! Ka nareo ange tsy mafy fa nisotrosotra fotsiny e! De niakatra le tosi-drà. Andraso aloha, aza mifananihany a! Ialahy raha vao manadrohadro anah eo, tsy omeko an'lah zanako vavy! Eh! Zany kosa ve rangaha ty ataonareo atezitra. Fa tsy hitako mihitsy zipaky lava be tatasika be. Azafady ary e, alao iny hijanona any de andao handeha. Fa zao a, aterin'lah de vao tonga any de ateriko indray elah, de avy eo a de aterin'lah indray de ateriko indray elah. Ok. Ok, Tsy problème zany. Ok. Bon, en zante za. Inona? Mody! Mody! Inona izy teo? On rentre. On rentre, mody! Ary mahay teny frantsay ty volandrako. Oadray. Merci papa. Ok raha volanto, milay be zany kôzy zany marina fa. Ateriko nareo a. Adidiko amin'ny ray aman-dreny. Zay mihitsy ny reveko zany, raha elah volantinahako a, misy manaratra foana rehefa mambo a, sao de any de miadiady mivady miaraka an'le zanako any de tsy aterina a! Fa raha moa zany efa kobonao hoe tiako zarasoa. Oadray, tsy vitan'ny hoe koboko aho fa tonga de oui, oui, oui! Fa ny olana kely fotsiny zao a, Sao dia mba sao dia mba tsy ho tia anah i? Tiako zany ohatran'ny miredirefy angaha ny akana ny alcool. Jereo za, je suis dadany, zaho mandao mandresaka fa calme, tsy maintsy lasa lahy iny. Hay! Dia mba tonga dia alefaso rapidapida zany le kôzy an, fa za mba maika hanao dingana. Zay de dingano ty raha hanao dingana ko, sa inona zany dingana ohatr'izao? Aa ka mba ohatra hoe fisehoana raha vody vody onjy. Oa! Reveko Ah! Zao a, fa aleo izy mandeha tsikelikely aloha, mankany aloha ampiresahako izy an vao mandeha zany, ok a! Lavo zany, ok, ndao ary tantara amizay, Tantara ahoana? Miaratra mandeha tsika, un, deux, mandeha no mandeha. Ahoana sy avy Un, deux, mandeha no mandeha. Ohatran'ny, ao miaraka. Ao. Un, deux, mandeha mandeha. Un, deux, oh là, tu as connu que le hein. Un, deux, mandeha mandeha. Un, deux, mandeha mandeha. Manao ahoana mama Jarisy? Salama. Saika mba hitady an'i Jarisy azafady. Tondro inona izy? Misy resaka saika teneniko anazy. Resaka inona e? Misy zavatra teneniko anazy. Lazao anah ihany fa sao dia izaho ihany no mahavoavaly an'izay. Ka, ka, ka le izy, izy ihany mahafantatra anazy. Tsory ny marina fa aza mody mody fanina eo. Zao ary e! Mba teneno Jarisy resaka amiko. Fa resaka inona e? Ny tena marina misy zavatra iangaviako anazy. Hum, fa nga hono nisy mpanao asa soa? Resaka torohevitra izany fa tsy arakaraka ny eritreretinao. Tsisy iraharahiako an'izany na inona na inona. Fa zao koa no lazaiko an-dry a! Aza manelingelina an'i Jarisy mihitsy manomboka androany. Sao dia mitetitety kaka foko aty fa tsy hahita an'izany mihitsy. Tsy tovovavy ohatran-dry izao mihitsy no tokony hiaraka aminy. Eny ary e! Fa mba afaka teneno anazy ve izay azafady? Hum! Diso lalana ianao. Diso lalana ianao. Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasan'ny rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao. Un, deux. Mandeha, mandeha. Deux, deux, deux. Un, deux. Ray, Un, deux. Mandeha, mandeha. Mandeha, mandeha. Un, deux. Iza androanao eo? Mandeha, mandeha. Devoly be. Mandeha, mandeha. Mandeha, mandeha. Un, deux. Zany lazainy ty fa misy devoly. Zany lazainy ty fa misy devoly. Etsy devoly ty androany. Hoazy. Mandeha, mandeha. Maninona aleo ho fatiko eo mihitsy io androany rarako iny. Ok izy. Aizako isan'andro isan'andro izao toy ny tsy manan-katao afa-tsy ny misotro toaka foana. Toakatoaka lava iny ny tompoina. Ok izay ry neny. Mahatsiravina. Tsy tompon'ny tenany ne io e. Avelao izy, avelao izy, ok izay. Ataoko henon'ny vazanay mihitsy avy eo mahatonga saina azy. Ok izay fa tsy mahare ininona akory ne izy na ataonao an'izany ary e. Ary ndry koa mbola arorovan-dry ihany izy an. Tadidio tsara fa ho an-dry ny taolam-be tsy mitapaka any aoriana any. Fa neny angaha eritreritra hoe handeha hanambady mamo lava e. Ha! Adala angaha za amin'i neny? Ha! Adala zany ny amin-dry ny hanambady an'io? Tsy azon'i neny koa ny tiako tenenina angaha. Hita fa zany eo no tian-dry tenenina. Efa fantatry ndry zany hoe matoa aho nanambady an-dRavoavy zany dia adala aho nanambady an'io mamo lava io. Kay fa hoe tsy zany hoa. Efa fantatro ve hoe izao ny fijalian'olona mamo lava dia mbola andeha hanambady ohatr'izao ihany aho e. Hay. Rahavika marary aho ah! Inona ny rarahiko zany? Fafao io! Za tsy mahavita! Fafao io! Fafao io! Avelao izy, aleo re Fafao io! fafako ah! Lasa ndry mandeha any ah! Aleo Tsy like, fafako. tsy like mikitikitika ndry! Lasa ndry mandeha any! Rehefa Izy nanao an'io dia lasa mamafa dia an'io. fafako hoaniko! Fafao io! Mandeha mandeha hoaniko indray raha androany! Ito tavy kely ito ataoko tsaky aloha mba hihinana am-pilaminana ny bandy fa angaha tsika tsy manana dokera. Mandeha mandeha. Ah, tsy ravina. Tsisy solona e! Tsisy. Tsisy oay zay. Efa hoe tsisy. Naty vavony ara tsisy eo analohako eo fandana jereo ao. Ravika! Raviky! Ravika! Ay, marary aho tompo ô! Mafy loatra izao mahazo ahy izao tompo ô! Alaivo aho tompo fa tsy zakako izao ah! Marary aho Ravika! Marary aho ah! Eh, ereto ao, sitrapo. Zao ve mba omenao anah nefa mibato makafoka? Niova mihitsy ianao, tsy ohatran'ny taloha, ohatran'izao tena vita massage, efa misy rano mafana, ilelaka sisa no tsy ataonao taloha. Ie, satria tsy niova mihitsy ny toetranao fa tsara be foana. Ankehitriny ianao izao ny zavatra ataonao. Taloha izany ianao nilelafika ianao hatrany an-tampon-dohanao ka hatraty am-paladianao. Izao ko, vao tonga avy any amin'izay aleha any, famamoana ny entina, ny tongotra mahatsiravina, ny haviretrana manginy fotsiny. Ny fofona moa amin'izany amin'ny alina dia efa ee ee. Efa iaretana fa efa tsy fidiny e! Fa tsy fidiny? Tompo ô, ianao ve izany taim-bavany izany? Marary zany, tena marary aty, marary ny an-dohako fa zany tena marary, tena marary. Toaka very ary mbola maivana noho izany, tena marary, tena marary. Zany ve no nataonao? Karakory moa? Salama tsara fa tsy marary lava ohatran'ny ataonao io. Tsy azoko. Marary karakory ndraiky? Raha tsy izany ve tsy hahalany hanina? Efa hoe raha afo zay fa tsy hoe marary zay. Hum. Misotro toaka mampitampina dia tsy mahazaka tena intsony? Dia ohatran'ireny foana ve ny ataonareo ry Jarisy? Tsisy andro miratra fa mamo lava? Miala tsiny ndraiky anao za mama fa ny omaly zay misy raha tsy normaly fika. Miaiky mihitsy amin'ny nataonareo ka. Ohatran'ireny olona lany asa ireny, mivenjivenjy eran'ny tanàna ny atao asa. As, ke zay boka tovolahy e, mba manalanala hely ndraikindraiky e. Inona koa fa mandeha miaraka amin'ny leba ny atao anton'asa eo. Ka milazà indray ary ianao fa tsy mamo tamin'ny maly hariva iny e. Efa hita porofo izao fa mamo aho e. Manatsafa fotsiny fa na izany ara mafy loatra ny teninao, mafy loatra. Humm! Ajanony ary zany fa mandreraka ka! Neny a! Ahoana ihany ilay izy? Jus dadanareo ko teneno. Fa misy inona indray inona? Mila vola ny zanakao e! Vola inona indray? Vola foana, vola foana, vola foana. Sss! Ka vola ilainy amin'ny fianarany re fa ataony inona indray e? Dia vidina polycope izany ry dada? Tsisy e! Tsisy tsony aty tsisy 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 tsisy. Dia nitadavako. Sao dia heverinao fa tsy miasa ara? Mitady asa any amin'ny ville any tsisy asa any na kely ara. Tsisy asa. Tsisy an'izany kosa mama a. Fa inona? Za mba mamonomono eritreritra fô. Misy problème angaha? Ny hanina tsy hohanina? Sa inona? Efa hoe tsisy ino fa magnalagnala salon fô za. Na iza aby tsy important aby. Sao dia nanao tao foana tany? Aza. Za moa aloha adala e. Sady za koa nefa tsy zazahely e. Humm. Olon-dehibe marina nareo ka. Na zany ary aleo mipetraha tsara. Tsy te hanan-dratsy zay. Efa hoe tsisy andragno za. Mba jereo ihany aloha ny toerana misy antsika. Fa tsy zay fakofakon'olona zao ny andeha hirana. Ke zao moa tokony volagna amindregny. Iny fatim-behivavy miaraka aminao môlamôla iny ka. Ke nagnino anao moa izy? Tsy tiako fotsiny. Point. Antsika zao nefa tsy mitovy karaha re taloha takagny e, fa ntaolo tagny. Ke tsy mitovy raha tiantsika. Hum! Fa rehefa anaovanao plus plus dia mahita ianao an! Fa rehefa mba eritreretina ny fianaran'io zanakao io dia hoe tsisy aho, tsisy aho! Moramora kely ny vavanao, sao dia heverinao fa mandoa vola ary aho amin'ireny. Bandy akama mandoa an'ireny fa za sady minuit aho ny remorque mijapy ataoko daholo rehetra rehetra. Tsy mandoa vola aho. Andriamanitro! Ty tena efa lehilahy lehibe antikam-poana fa tsisy saina! Zao ny fahanteran'ny toniko mbola mitatamoka toaka aman'olona ihany. Aza basy vava a! Manomeza koa anao ary seko vahaolana raha mahita fa za tsy mahita aloha zao. Fa inona ireny ameko an'ity isan'andro isan'andro ireny e? Efa mba ameko hanina ihany fa aloha. Efa hatramin'ny omaly hatramin'ny amin'ny hariva mbola manao an'izany ihany. Ary toa manao alahelo kanina. Manao alahelo kanina, malahelo. Ahoana ty ny tsy alahelo amin'izany a? Za mitototo eraky io varavaram-bahoaka rehetra rehetra io mitady vola hohanina. Nen'ity izay tafiditra ao anatin'ity mbola alohan'ity indray ny alika voky. Mba aoka ary reto izay a! Tena mahamenatra olona nareo za dia tsy afaka mba hifandamina mihitsy eto an-trano ato. Ka mahabefoka io a! Tsy maintsy vitako zany. Tsy maintsy hitako zany vola zany. Za raha vao avy a, tsy maintsy hitako zany. Manantena andry tsy misy ry Zarasoa. Taolana ny nifiko amin'ny. Ary toa maneso, sao dia heverina fa mba tsy eritreritra an'io zanako io aho, tiako anie io e, zanako vavy tokana io e, tiako anie io e, tiako io, sao dia heverina ho fa adala. E! Ataovy match ilay izy ry dada a, tena ilaiko manko iny. E! Mbola hiboridana eny amin'ny arabe eny ny efa rano io raha ohatran'izao. Olona efa tsisy saina tsisy atidohany io. Aa! Ok zay! Mitsangana ianao, ndany ianao mandeha. Aa! Ndana mianatra. Hitako zay, hitako zay, hitako. Leo be mihitsiny aho, leo be an'ny adinareo lava ato aho. Zay dia efa matoky aho an, matoky an'i dada aho, zay tandremo indray ny Eny hoa! Eny e, hitako zay e! Zasy kely vetivety nge. Ino? Mba misy zavatra resahako amin'i Jirem. Tara. Zarasoa koa zany dia mba miavonavona. Dia maninona nefa na maninona na maninona e? Ao moa e. Tsy maninona ange fa ateriko dia tongotro ndry rehefa avy eo e. Ok izao fa misaotra. Zarasoa, za mba manao an'io moa e. Mba misy zavatra ngôta be resahantsika ange. Inona? Tena ngôta be mihitsy le izy. Hiteny sa tsy hiteny? Rehefa tsy hiteny dia veloma ka. Zaso aloha, zaso aloha. Zao ary a. Sokafy tsara ny sofin'i Zarasoa fa i Leba dia manam-pitiavana an'i Zarasoa. Eh, mbay aho fa marikiriko. Kaiza ity e? Zany kosa ve nareo nasetrinao ny fitiavako? Tsy ravina aho. Hay ve ka ohatr'izao manao an'itony? Inona zavatra tsotra kely? Tsisy dikany Tsy makaty a. Izany dia tsy azoko. Tena efa manomboka mihazava amiko lesy a. Merci beaucoup. Dia efa mirary soa an-dry izany ko. Dia ohatrinona izany no tokony homeko an'lah? Aiza kosa dia hoe ameo ndry e. Tsy mila tambiny anie izaho e. Elah kosa ve nisahirana tamiko dia tsy mba valiako soa e. Efa hoe tsy manina hoa zao fa ok zay. Ka ohatran'ny tsy mandry izany mihitsy anie ny eritreritro e. Ny mpampianatra akia zao mila tambiny satria ny azy io efa asany e. Fa ny anah juste fanampiana fotsiny. Merci beaucoup ary e. Fa raha ohatra hoe mbola misy zavatra tsy azoko dia antsoiko eo ihany aloha a. Zany eto foana e. Merci beaucoup, tena misaotra. Zany professeur zany. Inona indray ny anao? Iny efa tsara mpampianatra ho anareo e. Ambay tany ka. Zay tsy hita. Merci beaucoup hein. Bye bye. Zarasoa, aiza koa raha nisy fitiavana mahatsiravina izany. Ny fitiavanao fa inona indray? Oka aloha e. Zao a. Za sy dada ange efa niresaka e. Mbay, dada iza? Dadantsika fa iza indray? Azafady a, tsisy ny anaranao anaty bokim-pianakaviananay Andriamatoa ô. Eny e, tsisy anarantsika ange any amin'ny bokim-pianakaviana anareo a, fa manao boky vaovao tsika dia ataontsika hoe Leba sy Zarasoa. Tena mitapy mihitsy ity. Dia ahoana izany le izy e? Inona? Le hoe ho alaiko vady njy dia ho alaiko fofony mihitsy. Sady efa ok ange le izy e. Ozy. Tsisy iraraiko an'izany resakareo tany za dikan'izany tsisy idirako izany. Eh! Dia handany teny ray aman-dreny izany? Tsy rarahako. Zarasoa! Zarasoa! Mba diniho kely ihany hoa izay teniko izay e! Any a! Any a! Tsy ateriko indray njy! Mieritreritra ny ho lasa amin'iny zany ny henjana. Tsy azoko. Zambody nandro eo lesy e. Ketrika an'iny lahy fa aza mbody mitapy. Diso hevitra lahy ty raha izany e. Aiza lesy no misy olona hiteny tsy zavatra ketrehany izany e. Indrindra fa ilay miseho be crâne be io. Tena tsy manana eritreritra hafa mitsiaro aloha ty za. Eny e. Elah anie mody tsy manana nefa hitako elah efa mambabombabo ny fony e. Fa te hiteny amin'lah fotsiny aho hoe tsy mitovy ny pointure bainina. Raha tsy angaha hoe mazoto hanao quinze ny lahy. Fa quinze ny ahoana ty? Irakiraka e. Mpiasan'ny. Madio ny ty tsy haiko fa eritrereto izay eritreretin'ny lahy. Nisy fitiavana tao anatiny tao Satria bangan'ny fiainany Ianao no nihaino fitarainany Ianao tsy nanam-po noentim-pahatsorana Nahita azy tena ngoraka Vonona hameno ny tsy ampy Dia nanaiky ianao Nanaiky tamin'ny fo Nanome izay rehetra nananao Dia nitia anao Nitia tamin'ny fo Tsy fantatrao ny tantara taloha Diso lalana ianao Diso lalana ianao Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra Ny lasany rehetra ankamatatra Diso lalana ianao Diso lalana ianao.